Ny mpanakanto no nanafana fotoana ombieny-ombieny, isan'izany Jenny Rarivola mihira ho an'ny fiarovana ny tontolo iainana. Finina marina moa ity hetsika vaovao ity, Andriakoto Ratozamanana. Ny TED eto Madagasikara, TEDx Antananarivo izany no nataonay anarany, ny fanalavana ny TED izany a Technology, Entertainment and Design. Amin'ny TED fellow anahy satria izaho izany no isany no novidiny zareo tamin'ny 2007 si tamin'ny 2009 andeha anjara amin'ny conférence io, dia mba mitondra ny anjara publiko mba mampiseho an'izao tontolo izao izany fa eto Madagasikara koa dia misy olona manana hevitra tsara mahasoa ny firenena sady mahasoa an'izao tontolo izao. Nahaliana ny fanazavan-drabary Désiré momba ny valan-javaboary any Antanetiambo Marojejy efa nahazahoany loka iraisam-pirenena Psychology Prize 2010. Toraka izany koa ny an'ilay néerlandais Adrian Moll izay nanangana ny orinasa Taufstaff mampiasa ny herin'ny masoandro tany Kenya fa andeha hoainoana ny feon'ireo avaram-pianarana tafaresaka taminay. Ity TEDx Antananarivo momba hevitra vaovao momba entreprise momba manampy ny tontolo iainana manao zavatra tsara ho an'i Madagasikara. Dia misy olona betsaka be mankaty manao kabary miresaka momba ny projet vaovao aty Madagasikara. Mandray anjara fa satria misy fampitana amin'ny vatana ihany maneran-tany amin'ny internet dia vao maika mety dia mety ihany koa satria tsy azotao toka moniny indrindra fa tsy eto Madagasikara moa nosy raha teo karaha mba misy evenement ohatra n'izao dia raha rarotana. Ny atongavako eto momba ny grasa ny groupement'ny entrepreneur chrétien eto Madagasikara zay lancé un social business. Androany resaka momba ny social business dia zay no atongavana eto. Nalefa mivantana tamin'ny internet ny lanonana teto amin'ny Madagascar Development Learning Center.